Bijouterie Santia, mi-vide volamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéale pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à Manul Chanao ni le JT. La vache qui rit, Manul Chanao ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Intense de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Alakamisy 20 aogositra 2024 manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny logité asaina ampananjana isika anaraka ny fampahalalam-baovatra amin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Ireto ary ny lohateniny vaovao nisongadina ho an'ny androany. Niezakana neo ny fifankazahoana eo amin'ny rotonta ny ministra lefitra ho an'ny fandrakofana ny ala na somary nangatsitsika azy izy sy ny ministry ny tontolo iainana. Vaindondra raha ny ministera ny fiarovam-pirenena ny famerenana ny fandriampahalemana manerana ny nosy. Miato ny fandoavam-bola rehetra eny anivon'ny trésor public ankoatra ny karama mandra-panendry ny tale ny tahirim-bola-panjakana vaovao. Voafidy tondra ny FJKM indray ny mpitandrina Irako Andriamazo Ami. Trangam-piarahamonina tao Vondrozo no tetitetehana teo Imasonjanany ilay renim-pianakaviana. Tsy vahaolana mpandrosoana ny firenena ny fampitomboana isan'ny ministera hoy ny profesora Rabesa Zafera. Ireo votoatin-kevitra nisongadina tamin'ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra izay notanterahana omaly alarobia 12 aogositra no hoentina amintsika ao anatin'ny laune. Tontosa androany ny fandraisana sy ny fanomezana fahefana ny ministra lefitra ho an'ny fandrakofana ny alan'i Madagasikara Aingoso Antoinézy na somary nangatsitsika azy sy ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy rary ny Rina Baomiavotsa dia niezaka naneo sy nanazava ny fifankazahoana eo amin'izy rotonta. Teny Ambatobe nanatrika ny lanona ny Andry Lalain'Andriamasy sy Rivonirina Tekaleo ka mitatitra amintsika ny zava-nisy teny an-toerana. Voaoma nanomboka amin'ny 7 ora sasany maraina, tsy nanomboka raha tamin'ny 10 ora atoandro mahery. Ny fampiandry no tonga teo amin'ny toerana anaovan'ny fandraisana ny ministra lefitra misahana ny fandrakofana ala Madagasikara Aingoso Antoinézy sy ministra ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovainjafy rary ny Rina Baomiavotsa. Ny ministra lefitra no tonga aloha sady izy ihany koa no niezaka nanantona ny fiara-ministra vao tonga ka ny araba sy namoaka an'ity farany. Tsy mifanipaka akory ny tanjolay, tsy mifanipaka akory ny fiara-miasa, tsy ara-resaka ho izy ny olona etseroa fa iray ihany ny tanjony ho an'ny firenena zany fa tsisy hoe intérêt personnel na hoe anina hafahafa fa ny ana soavana na Madagasikara tonga dia azavaiko zany izy manadiovana le resaka mandeha tseroa fa firenena aloha dia ny anamaintsona any Madagasikara dia main dans la main zahay amin'izao manamaintsona Madagasikara. Natomboka tamin'ny fanazavana no andraikitra hosan'ny ministra lefitra izany dia ny fandrakofana ala ny Madagasikara. Asa izay efa maro no vita ministeran'ny tontolo iainana ka natonga azy ho eo amin'ny larana 12 teo anivon'ny gouvernemanta. Vonona noho izany ny ministra lefitra. Malentendu ngamba ny milazana anazy. Hitanareo tamin'ireny ezaka reny kosa fa misy ihany ny vita fa araka ny teny teo ihany dia mbola betsaka ny miandry dia hitondra fanatsarana amin'izay no antony ny anay dia tsy miamboadidy ny tena. Ohatrany ahoana izay fanatsarana izay? Araka ny tenena teo ihany
manana ny stratégie anay koa zay manana ny politique de mise en œuvre par rapport am'ilay socle émergence environnementale dia angamba tsy dia tehena be kosa angamba zay fa naresy lahatra ny fipirenena matony ansanay izy tanjona manokana dia ampitombo avoeny ny effort efa vita teo aloha. No azavay ministra raha nirina Bomiavitra kosa fa départementeray eo anivy ministera ity isanany fandrakofana ala ny Madagasikara ity izay tsy fanipaka fa hiary asa sy iray loha anatrarina mivelirano ny volom-pirenena. Ny eto amin'ny ministera ny tontolo iainana satria misy karazany telo moa zany ministera ny firafitry ny ministera araka ny tazantsika. Ny an'ny ministera ny tontolo iainana dia misy ny ministra misy ny ministra lefitra. Ny ministra lefitra dia tsy sekretera mpanjakana zany hoe tsy manana SG na direction générale mitokana fa rafitra tokana ny ao anatin'ny ministera ary ny administration publique dia au service ny vice-ministre sy ny ministre. Ny fanapa-kevitra rehetra izay raisin'ny vice-ministre dia tsy maintsy mandalo validation an'ny ministre ary politika tokana no entina dia ny politika ao anatin'ny velirano fahafola ny fitantanana maharitra ny arena voajanahary fa ny singa manokana fandrakofanala zany no omena de manière opérationnelle andramatoa ministre lefitra. Manarak'izay mbola very-piany ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana rovainjafy dia tsy misaraka roa fa ministera tokana ary izay no lalatsaina ny hitondra ny filoham-pirenena sy ny premier ministre lehibe ny gouvernement. Notanterahana androany ny fandraisana sy fampafantarana ministra lefitra misana fandrakofana ala ny Madagasikara izay anana amin'ny Birao ny Nansana eo ambany fe ministera ny tontolo iainana sy fandrosoana rovainjafy. Iompana kokoa amin'ny fidinana eny an-kianja ny asa rehetra fa tsy ho ambony latabatra intsony izay no toromarika iraisan'ny ministra mandrafitra ny gouvernementa vaovao. Androany no nampahafantarina ireo toromarika sy lalatsaina samihafa ho arahana amin'ny fanatanterahana io rafitra vaovao io tamin'ireo mpikambana teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena fa indondra raha ho azy ireo ny famerenana indray ny fandriampahalemana manerana ny nosy. Mitatitra ny vaovao Rina Fanirisoa Dolpha Rakotoniaina. Ny roso tamin'ny fanavaozana sy ny fanamafisana ny rafitry ny tafika ny teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena androany. Eno tsy ahivina nandritry ny fionana nataon'izy ireo ny lalantsaina tokony ho arahana ao anatin'ny fanatanterahana ny asa eny an-kianja. Isan'izany ny kere any amin'ny faritra atsimon'ny nosy sy ny asandahalo. Ny ady amin'ny kere dia efa fantatrareo fa misy ny CCOK any Atsimo ary araka ny tena andriamatoa prime ministre atao dia wahina tsikelikely izy reo satria efa manomboka miatsara ny zavamisy efa manomboka mandray ny andraikitra ireo tompona andraikitra izay mifanandrify amin'izany ary efa manomboka ataontsika hoe rodé amin'ny teny frantsay ny fomba fiasa any Atsimo ankehitriny ka dia ahina tsikelikely zany ny tafika malagasy izay mipetraka amin'ny faritra Atsimo amin'ny atao hoe bataillon multimission numéro 3 ary andray ny toerany kosa ny eo amin'ny PNGRC sy ireo sapandraraha hafa izay fanaraka amin'izany. Ny asandahalo dia efa tratra ny azo lazaina hoe ny tanjona ngezabe dia ny fampihenana azy ireo. Karefa dia mbola misy ihany ny asandahalo amina toerana sasasasany indrindra amin'ny faritra andrefan'ny nosy iny izay mbola tsy maintsy hijerevana vahaolana satria ny asandahalo nge ny alatromby nge resaka mifandray amina fitadiavam-bola ary fitadiavam-bola amin'ny fomba maloto ka izany tsy hoe nitafika malagasy rery akory fa ny raisa mangaiky ny firenena rehetra. Mijoro mba hiaro ny vahoaka sy ny fananany no antom-pisian'ny tafika malagasy fa eo ihany koa ny fikatsahana ny tombotsoan'ny daholobe mba ahafahana manamafy ny ezaka efa vitany teo aloha dia hisy hatrany ny fanamafisana ny asa izay hoe ny kianja avy hatrany raha ny fanazavana. Ny fametrahantsika indray ireo brigade d'infanterie misy avalo izy ireo ary misy brigade spécialisée d'appui spécialisé anankiray izay amondronana indray ireo régiment taloha satria ankehitriny tsika dia efa mameno ny toe tableau d'effectif et de dotation dia mba manana réservoir de force ireo zone de défense et de sécurité folo izay efa napetraka avoaingana ary anatin'io brigade spécialisée io dia ao ihany koa ireo régiment du génie taloha izay avondrona ho bataillon anankiray ao hamorona bataillon d'intervention médicalisé tsika mba hiafahana manamora ny asa ny ady amin'ny covid sy ireo mety fisohona valanaretina hafa izay mety
tranga zay mety misy aty amin'ny tany sy ny fanjakana dia isan'izay bataillon d'intervention médicalisée zay. Amerina ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy no tena tanjon'ny tafika malagasy hoy ny ministra. Tokony ara-entana amin'izany ireo ratsy mangaika rehetra eo anivon'ny tafika. Manana didy amin'ny fitandronan'ny filaminana ihany koa anefa ny olom-pirenena raha ny fanazavana. Fampapetraka ho vaindondra raha ny fanamboarana ireo lalam-pirenena manerana ny Madagasikara amin'izao. Maro raha toy ny tombontsoa azo avy amin'izay raha tsy laza fa tsy ny eo amin'ny sehatra ara-toe-karena ho ezahana ny anafaingana arak'izay azo atao ny fizotry ny asa. Fanazavana hoentin'ny Irina Fanirisoa sy Dolphe Rakotoniany. Saika ahitana fahasimbana avokoa ny lalam-pirenena manerana ny Madagasikara amin'izao. Isan'ny vinana petraky ny filoha anefa ny fanarenana azy ireny. Tsy ho vita ao anaty fotoana fohy ny fanamboarana ireo lalam-pirenena rehetra manerana ny Madagasikara. Izy kosa nefa ny ezaka ahafahana manafaingana araka izay azo atao ny asa raha ny fanazavana. Nisongadina tamin'izany ny fizotry ny asa any amin'ny lalam-pirenena fa 470. Ny tanjona ho an'ny filoham-pirenena dia tsy misy lalana avakavahana tsy amboarina eto Madagasikara. Fa tsy maintsy ho amboarina daholo izay simba rehetrarehetra. Ary izay no mila ametrahana ny fanafainganana kokoa ny fomba fiasa. Mba ahafahana manomboka mikitika sy mahavita lalana betsabetsa. Mety tsy ho vita ao anatin'ny roa taona ny lalam-pirenena simba rehetrarehetra eto Madagasikara. Fa kosa tsy maintsy miezaka tsika ary tsy maintsy hitantaratra zay ezaka zay ohatra ny ezaka efa vitany teo aloha. Fa ampitomboana ho za teo le ezaka ary tsy maintsy vahana zay mety sakana rehetrarehetra. Mety mahatarantsika sy tsy afahan'ireo lalam-pirenena reo nanomboka hatramin'izay ny fanamboarana azy. Ankoatra ny tombontsoa an-daolobe, tendro iray lehibe ahafahana miady amin'ny fahantrana ihany koa ny fahavitan'ny lalam-pirenena hoy ny mpandraharaha. Ahafahana mampiroborobo ny ara-toe-karena sy mamezivezy ireo vokatra ao anatin'ny firenena izany. Faradofay dia manana serana sambo manara-penitra anatin'ny fenitra ISPS. Fatatsika tsara fa io toeran'io serana sambo io zany dia mitondra zavatra tsara ho an'ny faritra. Zao dia efa mahavelim-bolo anay mpandraharaha ny fampanantenana izay nomeny ministra ny asa vaventy vaovao ary sorana koa ny teo aloha satria ahafahantsika mampiroborobo bebe kokoa ny fanondranana entana avy any ivelany. Amin'izao fotoana zao nohon'ny tsy fisian'ny lalana dia mbola misy sakana maro tsy ahavitatsika an'izany fanondranana entana zany raha tsy resaka atsika ny sehampiarina ledsi. Raha ny vokatra ao Fort Dauphin irery ihany dia tsy mbola mahafeno sambo tsika hanondranana an'ireo entana reo. Fa rehefa vita io lalana RN12A io ohatra dia afaka maka ny ledsi avy any Mananjary, Manakara, Farafangana sy ny faritra Tsinanana rehetra haondratsika any ivelany. Eneo mafisina mihoatra ny teo aloha kosa ny fanaraha-maso ny kalitaon'ny asa. Foto-dravitra samaritra no ilaina, tsy tokony hisy fiantraikany eo amin'ny kalitao velively ny fe-potoana napetraka hoy ny ministra. Nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra Omaly ny fanomezana fahefana ireo gouvernoura mba hisolo tena ny fanjakana foibe amin'ny famolavolana sy ny fanatanterahana ary ny fanaraha-maso ny fanaovana ireo tetikasa ny fitondrana isam-paritra didim-panjakana izay efa nanaovana ireo firaisamonim-pirenena fanambarana sy antsoavo ny amin'ny tsy tokony andaniana sy ampiarana izany. Mitondra ny fanadihadiana momba izay Angela Lainandriamasy sy Rivonirina Tekaleo. Tanteraka ny fanahin'ireo firaisamonim-pirenena mikasika ilay didim-panjakana laharana 7 tsipika 9 tamin'ny 15 septambra 7 mikasika ny gouvernoura. No ayahin'ireo firaisamonim-pirenena ny ampitombo ny fahefan'ireo gouvernoura ary tsy hanomezana hasina sy andraikitra intsony anao sampandraraha na ny service déconcentré de l'État sy ireo vondromoka tsy ara-pahefana. Voarakitra ao anatin'ity didim-panjakana ity araka ny tatry ny filan-kevitry ministra izay natao omaly fa opiara-miasa amin'ny gouvernoura amin'ny fampandrosoana atao amin'ny faritra sy ireo asa lehibe ankiny gouvernementa amin'ny sisa ireo sampanara-panjakana. Ao anatin'ny fanatanterana ndraikitra mahampandrindra ireo asa ara-toe-karena sy ara-tsosialy, ny gouvernoura dia mampivory ara-potoana ireo tompon'andraikitry ny sampanara-panjakana ifotony. Araka ny tatitra ity filan-kevitry ministra ity ihany dia tokony mampivory ara-potoana an'ireo vondromoka hitsinjara-pahefana ny gouvernoura mba handrindrana ireo asa fampandrosoana ara-toe-karena sy ara-tsosialy ao anatin'ny farim-piadidiny.
nomeny ty didim-panjakana ity araka nytatitra filan-kevitry minisitra ihany andraikitra amin'ny famaritana sy fanatanterahana EROAS izay mifandray amin'ny fampandrosoana amin'ny faritra sady mandray anjara amin'ny fanatanterahana amin'ny politika ankapobeny fanjakana ny gouvernoura mandray anjara amin'ny fanarahana sy fanatanterahana ireo projet d'investissement public sy ireo politika ara-toekarena sy ara-tsosialy ao anatin'ny politika ankapobeny fanjakana ihany koa ny gouvernoura. Miato ny fandoavam-bola rehetra eny anivon'ny trésor public ankoatra ny karama mandra-panendry ny taleny ny tahirim-bolam-panjakana vaovao araka ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Voatendry ho komandany zandarmarie-pirenena kosa ny général de division Rakotondrazaka Andriantsara Fara Andriamitovy izy zany no isolo toerana ny général Andrianjanaka Anjatoarisoa izay nisana io andraikitra io teo aloha ho aratsika ato anatin'ity sary manaraka ity ny momba ireo vaovao ireo. Nampahafantarina nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ny alarobia teo fanofoanana ny didim-panjakana izay nanendry ny tale général ny tahirim-bolam-panjakana eo anivon'ny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola miato noho izany ny fandoavam-bola rehetra eny anivon'ny trésor public ankoatra ny karama mandra-panendry ny taleny ny tahirim-bolam-panjakana vaovao. Noraisina nandritra ny filan-kevitry ny minisitra farany teo ihany koa ny didim-panjakana manendry ny général de division Rakotobe Christian ho mpandrindra ankapobeny ny asa stratégique eo anivon'ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmarie-pirenena. Nisy ihany koa ny fanendrena ny général de division Rakotondrazaka Andriantsara Fara Andriamitovy ho komandany zandarmarie-pirenena. Izy zany no andimbiny général Andrianjanaka Anjatoarisoa izay nisany io andraikitra teo aloha. Ho an'ny ministera ny fiarovam-pirenena kosa nankatoavina ny fananganana ny brigade d'infanterie miisa 8 sy brigade d'appui spécialisé iray eo ambany fibaikony etat-major ny tafikantana eto mivantana. Izany no atao ampivoarana ny fahombiazana eny an-tsehatra ary tafiditra indrindra ao anatin'ny fanavaozana ny tafika malagasy mba ampifanaraka ny rafitra mipetraka amin'ireo karazana fanontsoinana ny fiarovana sy ny fiandrianam-pirenena ka ahafahana miantoka ny fampandrosoana miantraika amin'ny vahoaka. Ry malagasy piraitan-drazana taorian'ny fanendrenay ho ministry ny ressources stratégiques sy minina tamin'ny 15 aogositra 2024 dia niarana hita ireo fanaratsiana maro miparitaka teny amin'ny tambazotra réseau social Facebook izay momba ny tenako. Hatramin'izay aho hatramin'ny fotoana iny dia tsy niteny mihitsy kanefa noho ny fiodonany raharaha misy sy ny fiovany tantara dia naika hitondra teny fanazavana misy kely ny tenako etona. Eny tompoko marina fa nisy tokoa ny raharaha-pitsarana izay nataon'ny tenako tao amin'ny tribunal première instance Tananarivo tamin'ny taona 2022. Fa kosa ny zavatra adinon'ireo plaza sy manaparitaka ny vaovao eny amin'ny tambazotra dia efa afaka madiodio ny tenako tamin'izany fitsarana izany tamin'ny taona 2022. Kanefa noho ny fitadiavana ny filaminana eto amin'ny firenena dia tiako ny mampafantatra antsika etona piraitan-drazana malagasy fa manomboka anio 17 aogositra 2024 anio dia avy nametraka aho ny taratasy fametra-pialako eo amin'ny gouvernemanta. Izany hoe manomboka anio dia tsy ministry ny minina sy ny ressources stratégiques intsony ny tenako. Ny fandraisako andraikitra hitondra ilay programme nasa arena kibon-tany ho an'ny malagasy isa-paritra izay mitondra ny anarana hoe faneva lovain-jafy miaraka amin'ny gouvernemanta nefa no mitsahatra fa kosa noho ny tenako namorona io programme io dia mbola vonona trano ny tenako araka ny lazaiko tamin'ny filoham-pirenena anatanteraka izany eto an-tanindrazana fa amin'ny sehatra hafa. Mafy dia mafy tokoa fandraisana izay fanapahan-kevitra izay nefa everiko fa izay no mety indrindra ho an'ny tombotsoan'ny firenena. Indrindra ny tenako tsy nieritreritra mihitsy ny ho lasa ministra, tsy tanjona velively ny ho ministra ho ahy fa kosa no everiko dingana anankiray ahafahako mitondra ny anjara birikiko ho an'ny tanindrazana. Tiako etona nefa izany ny milaza amintsika manao ireo fanaparitahana ny
fanaratsiana eny amin'ny tambazotro io zany fa nametraka ny plainte de réserve ny tenako miaraka amin'ireo mpisolovavako. Marina fa tsy nanam-potoana zany netiko hitondrana ny anjara briko ho an'ny tanindrazana fa kosa resy lahatra aho fa any andro any ora ny mbola ahafahan'ny Madagasikara mahafantatra misitraka ny harena kibon-tany araka ny programa faneva lovainjafy izay efa noketrehiko hatry ny taona maro iny. Hoy ny olona anankiray izay tamin'iza vao mipetraka ho ministra hoe ny fotoana maha-ministra dia mandalo ihany, misy fanomboany ary misy fiafarany. Ko ny tenako zany indrisy arak'izay fa dia 3 andro monja fohy de foly kanefa fotoana anankiray nafahako nafantatra zava-be dehibe ary nafahako ihany koa nafantatra ny tenako ihany koa tao anatin'izay. Elavelona ny Madagasikara tsy ahetry ny tanindrazako. Ankoatran'ny lafin'ny fahasalamana mifandray amin'ny valanaretina Covid dia ho hitantsika eto anatin'ny actu ihany koa ny vaovao momba ny finoana. Ny farana omaly tamin'ny alalan'ny fifidianana izay ho filoha sy birao fohy be ny zakabe ny fiangonana FJKM tafaverina ho filoha ny mpitandrina Irako Andriamaso Ami izay filoha teo aloha ihany lany tamin'ny fiodinana voalohany ho tanisain'ny Andry Lalain'Andriamasy sy rivinirina tekaleo amintsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity kosa ireo lany andrafitra indray ny birao fohy be ny FJKM. Lany tamin'ny fiodinana voalohany ho filohan'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara ny révérend docteur Irako Andriamaso Ami mpitandrina. Filoha teo aloha ihany izy sady candidat tokana ho eo amin'ny toerana io ihany nandritra ny fifidianana izay nitanterahana omaly tamin'ny synode lehibe faha-12 izay natao tany Isambava. Voafidy ho filoham-panampy mpitandrina i Andriamampianina Zaka, ho filoham-panampy laika kosa Razarasoa Timôty, ho mpitahiry vola Randrianja Voangy, ho mpanolotsaina mpitandrina Rakotobe Rajomanjato Toda Hersoa ary ho mpanolotsaina laika i Andriamonitsoa Georges Henri. Voafidy omaly ihany koa ireo mpiandraikitra fobe Misa Zato izay tana mpitandrina 20 sy laika 20. Ireo indray zany no hitantana ny FJKM ao anatin'ny efa-taona manaraka. Hojerentsika vetivety ireo tarehimarika sy antotanisa maneho ny fivoaran'ny Covid eto Madagasikara. Tsy nisy ny olona nodomandry lavo ny valanaretina ny alarobia 17 aogositra teo raha nitatitra ny voakandro any atoandro. Efatra kosa ny tranga vaovao tamin'ireo 770 sy 700 nanaovana fitiliana ka ny roa tamin'izay tranga vaovao izay avy any Matsiatrambony, ny iray avy eto Analamanga ary iray tao Vatovavy Fitovinany. Miisa 720 ireo sitrana soamantsara ary 13 ireo manana fahasarotany soritra aretina. Raha tambatra ny antotanisa nanomboka ny 13 Marsa 2024 hatramin'ny 17 Aogositra 2024 mahatratra 770 sy 704 alina ireo voamarina fa voan'ny Covid manerana ny nosy, 270 sy 500 sy 204 alina ireo sitrana soamantsara manome ta 7,30 isanjato, 4,50 sy 700 ireo nodomandry manome ta 2,30 isanjato ary 4,70 sy 700 sy 5,000 sy 3 alina sy 2 hetsy ny fitambaran'ny fitiliana natao. Takina karatra fahavita-bakisiny na fanamarinana valim-pitiliana PCR mihiba ireo manam-pikasana hiditra anaty toeram-pisakafoana, trano fandraisam-bahiny, tranom-bakoka sy trano famakiam-boky any Israel. Nahatratra 707 ny tranga vaovao voarakitra tany an-toerana ny talata lasa teo antony nandraisana izay fepetra vaovao izay. Niroso tamin'ny fanomezam-bakisiny fatra fahatelo ireo mihoatra ny 50 taona kosa ity firenena ity nanomboka ny herinandro lasa teo. Fanampanazavana. Nampiana nanomboka ny alarobia 12 Aogositra ireo fepetra vaovao mipetraka ao Israely. Tranga vaovao betsaka indrindra amin'ny volana Janoary no voarakitra tamin'ny talata lasa teo, nahatratra 707 nefa zaharana ahitana tranga tamin'ny volana Jona, fotoana nanafoanana tsikelikely ireo fepetra sakana nisy tany an-toerana. Nofoana tamin'izany ny fanaovana alvava sy orona amin'ny toerana mihiboka na birao ifamezivezen'ny daholobe. Amin'izao fotoana
Ilaina ny mampiseho karatra fahavitam-vaksinina fanamarinana valopitiliana PCR manambara fa tsy mitondra ny tsimikaretina. Aseho rehefa hiditra amin'ny toeram-pisakafoana, trano fandraisam-bahiny, tranom-bakoka, trano famakiana boky ary rehefa anatrika hetsika ara-kolontsaina na ara-panatanjahanteny. Miatra amin'ireo toeram-pivavahana mandray olona 50 ankivo fepetr'io araka ny Ministeran'ny Fahasalamana any an-toerana. Noferana olona iray ho an'ny velaran-toerana 7 metatra tora-droa ny any amin'ireo toeram-pivarotana lehibe. Niroso tamin'ny fanaovana vaksiny fatra fahatelo ireo olon-dehibe mihoatra ny 50 taona ny herinandro lasa. Nanao antsoava nefa ny OMS ny tsy ikitiana ireo vaksiny fanerana aloha izay tokony ho an'ireo firenena mahantra izay ambany dia ambany ny tahan'ny fanaovam-vaksiny. Nanambara nefa ny Praiministra Israeliana fa tsy hisy fiantraikany amin'ny tahiry maneran-tany ny fanaovana ity vaksiny fatra fahatelo ity. Tombony aza raha nambarany ijeren'ny fandarian'ny fandraisana fatra fahatelo io. Dialana amin'ny fidirana amin'ny fihibohana amin'ny volana septambra no antony nandraisana ireo fepetra vaovao ireo mba tsy animba ny hoavin'ny firenena araka ny Praiministra hatrany. Volana septambra izay anamariana fety jiosy maromaro isan-karazany any Israely. Manana vahiny manokana ny logité amin'ity androany ity Andriamatoa Rakotoniaina Rive Godfred izay talemsana ny fidiram-bolan'ny CUA iresaka manokana mikasika ny fanisana trano izay tanterahana ato anatin'ny commune Antananarivo renivohitra. Miarabanao tonga sao ato anatin'ny logité tompoko. Miarabanao dia miaraba ny mpijery rehetra na tokantrano. Eny ary tompoko avy hatrany dia ho azavaintsika amin'ny mpijery hoe inona tokoa moa izay tetikasa momba ny fanisana trano sahan'ny fiadidian'ny commune Antananarivo renivohitra izay. Eny tompoko, ny tetikasa fanisana arak'izay anaran'izay dia famakafakana sy fanadiadiana ifotony sy amin'ny antsipiriany iny trano miorina eto amin'ny tanàna Antananarivo. Izany dia tonga fanavaozana ny atotan-kevitra feno sy marina eto amin'ny tanàna Antananarivo satria fantantsika fa tany amin'ny taona 70 tanoany no nisy izany atotan-kevitra izany nalaina. Inona no mazava-dehibe sy tombony amin'izay fanatanterahana n'ilay fanisana trano izay? Amin'ny ankapobeny dia ny fampandrosoana ny tanàna, ny drafim-pandaminana tanàna, ny drafim-panajariana apetraka raha tiana hipaika trany fotony eny anivon'ny fokotany tsirairay eny. Izany dia mila manana tarehimarika marina sy feno azona mitondra izay hoe asa fampandrosoana eny fotony izay. Tsy maintsy mandray anjara amin'ilay fanisana trano daholo ve ny tokantrano rehetra? Eny tompoko, tsy maintsy mandray anjara. Ahoana ny ahafantaranao hoe efa nanatanterahana an'ilay fanisana trano ny tokantrano iray? Rehefa nahavitana fanisana ny trano anankiray dia manana ilay antsoina hoe code bâti izy. Izany hoe ilay taratasy ilay laharana ahafantarana ny trano eo anivon'ny tanàna Antananarivo ary vita tanteraka ny fanadiadiana voasonian'ny olona izay natao fanadiadiana ny taratasy mahakasika an'izay. Rehefa mitsidika an'ilay tokantrano ny olona manatanteraka an'izay fanisana izay, inona avy ny information alain'izy ireo? Amin'ny ankapobeny dia misy singa maromaro izay isan'ny lehibe azona manana ny atao hoe information ilaina amin'izany drafim-pandaminana izany. Ny toerana misy ilay trano, ny quartier ozy izy tsika na ny faritra, ny logement amin'izany trano izany, ny mombamomba ny tany izay misy ny trano, ny habean'ny tany zany ny habean'ny trano ny fisian'ny rihana eo amin'izany trano izany, ny makasika ny tompotrano ny anarany ny karapanondrony, ny fahafantarana ny akora izay nanaovana izany trano izany, ny faritra natao hipetrahana ary ny faritra izay
natao fandrarahana na zavatra hafa koa dia zay amin'ny ankapobeny ireo singa ilaina mandritra ny fanadihadiana. Raha ohatra ka tsy ao an-trano ilay olona mandritra ny fotoana natanterana ny fanisana, inona ny atao hoe dingana hafa tanterahana? Efa nametraka lamina mahakasika an'izay ny mpanao fanadihadiana. Raha tsy ao an-trano ilay olona dia mametraka fotoana manaraka indray ilay mpanao fanadihadiana. Zany hoe maka fotoana amin'ny tokony maha ho an'ilay olona zany. Raha sanatria tena tsy ao mihitsy ilay olona dia efa misy rafitra napetraka eny anivon'ny fokontany eny, afaka manantona eny ireo olona tompony trano zany fa eny koa dia efa misy ireo taratasy ho an'izany fanadihadiana zany. Mba ampahazo antoka ny mponina, ahoana ny afantarana hoe reto marina ilay olona izay manatanteraka izay fanisana izay? Amin'ny ankapobeny dia ireo olona ireo dia nomena fiofanana manokana amin'ny fifandraisana amin'izany asa izany. Nomena marika manokana izy ireo, akanjo izay fanamiana zany hitovizan'izy ireo misy mari-pampatarana ny anaran'ny projet fanisana. Ary mitondra badge izy ireo, mitondra badge misy ny anarany zany izay azo ny tompotrano amarinina tsara ary tena amporosiana tokoa ny tompotrano amin'ny fanamarinana ireny olona midina ifotony ireny. Ny tokantrano tsirairay avy dia teneniko teo manana zoa mantatra marina ireo mpanao fanadihadiana. Ny mpanao fanadihadiana koa dia hitondra fitaovana, hitondra saritany izy ireo, hitondra tablette izy ireo miaraka amin'ilay taratasy izay anaovana ny fanamarinana rehetra. Ary tsy maintsy mandeha tsy horoa izy ireo. Raha misy ny olana dia efa napetraka lamina isorohana an'izany olana izany. Eo ny fokontany, eo ihany koa ny polisy munisipaly izay natao andamina izany fizotra ny asa izany. Amaranantsika ny resadresaka ny teny fanentanana ho an'ny mpijery mikasika indrindra ny fanisana trano izay tanterahan'ny commune Antananarivo renivohitra. Nandray andraikitra lehibe ny mpitantana ny tanàna Antananarivo. Te amantatra ifotony izany atao hoe tanàna Antananarivo zany amin'ny alàna zao tetika azy zao, hitondrana drafim-pandaminana, hitondrana drafim-pampandrosoana izay tena mipaika any ifotony anivon'ny tanàna sy ny fokontany tsirairay avy. Koa manentana ny tokantrano tsirairay amin'ny fandraisana ireo mpanadiady ireo, amin'ny fanomezana azy ireo ny information izay ilaina azona manana information feno sy marina momba ny trano tsirairay avy. Ary izay no atao dia azotsika miara mampandroso Antananarivo tanànantsika. Ankasitrano ianao Andriamatora Kotoniaina Rivo Godfred izay talemsana ny fidiram-bolan'ny CUA mitondra fanazavana sy ny tsara ho fantatra mikasika izay fanisana trano tanterahana eto Antananarivo renivohitra izay. Sotra tompoko. Mitoetra ny fiarahantsika ato amin'ny logité renim-pianakaviana iray no tetitetehana tamin'ny fomba feno abibina teo Imason-Janany tany amin'ny distrikan'ny Vondrozo no nitrangana izay ny tapatapaky ny volana Jolay iny. Niara-ny herisetra ihany koa ny zanany kely 7 volana satria nokapain'ireo mpanafika tamin'ny antsy ratsan-tanan'ilay zaza 4. Taorin'ny fanadihadiana ireo voaroroy dia arahan'ny fitsarana maso ireo olona ireo nandrindra ny sary momba izay trangam-piarahamonina izay irivon'irina Tekaleo. Ny aliny sabotsy 17 Jolay no voalaza fa nisy nanafika ny tanàna tao Analavaky distrikan'ny Vondrozo. Nandritra izany no nisy olona niditra ankeriny tao amina tokantrano iray. Tsy tao an-trano ny raim-pianakaviana tamin'ny fotoana io. Ilay ramatoavady ny 17 taona kosa niezaka nitsoaka saingy voasambotra ireo mpanafika ary no tetitetehana tamin'ny fomba feno bibina 7 metatra miala ny tranony. Niara-ny herisetra ihany koa ny zanany kely 7 volana. Nokapain'ireo mpanafika tamin'ny antsy ny ratsan-tanana 4 ilay zazakely ka ny ankibe sisa tavela.
Ny zanak'ilay renim-pianakaviana izay nahita maso ny namonoana azy no nanondry ireo olona roa voaroroy tamin'ity trango ity. Nanao fangatana mpiatraka bardina amin'ireo voaroroy ny fokon'olona, saingy tsy mbola notanteran'izy ireo zany taorian'ny fepitaona 3 andro avy amin'ny lehiben'ny distrika, raha ny fanazavan'ny loharanom-baovao. Valohany maro da avy indreo da nikitrikitriky indray me varangara da ia mamako ka mesiky rianozy da nikokolo zay mesahay da sinaregno nosotony varangaranay da afaky da tafasoky izy andragno ay vadinasa sa meso mamako fa mbola ekady be gnagny izy da niteny tapakevitray mesy da sitany tamazy diany nipodatagny da nofirainy da mitoa da diany viviny igny da tafazoso tany nofirainy raika tany koy da amelamosa niagny reny agnagny amizay da nofirainy re randrona samitomy da avy koa zandriky raiky igny amizay zandriky zoky raiky igny da nitrotry zandriky tapatagny amitoy zany da nangaiky nandeha amy rababenay. Isan'ny feo mieliny hoe ilay tompom-bady ihany no nampaniraka olona namono ilay renim-pianakaviana, raha ny fanazavana voaray avy amin'ny loharanom-baovao Mari-Potitra. Everina ho noho ny tahotrany amin'ny disadisa mety ho aterak'izay no nahatonga ilay rangahy nakaty Antananarivo ary nanantona ny filakevitry ny fampihavanana malagasy. Nanambara ny CFM fa tsy solo ny asan'ny fitsarana na ny tompon'andraikitra misahana ny fikarohana ny marina, saingy miantso ny rehetra ampanjaka ny fahamarinana isoroana ny mety ho endrika valifaty. Antony anatona zareo dia izay hoe fahatahorana izay hoe lasa hoe mihitatra le ady, tsy hoe le olona le maty ihany sy le zazakely hitapahan-tanana fa manjary avy amin'le fianakaviam-be nipoiran'ilay ramatoa no efa hoe tsy manaiky izahay fanaovanareo ny zanakay. Antsy ny olona dia tao amin'le toerana tao amin'le toerana nisy le loza lasa niara tao an-tanàna daholo ny olona, lasa nandeha nitsoaka ny olona no fahatahorana avy hoe ho avy amalifaty tokoa zany ny fianakaviam-be nipoiran'ity ramatoa tetetety fa misy ny tompondraitrany FM avy amin'ny fahatiny avy amin'ny fahatany koa manara-maso akaiky amin'ny ataontsika hoe fizotro zao raharaha izao. Taorian'ny fanajiajiana azy ireo arahan'ny fitsarana maso ireo olona roa voaroroy. Ilay raim-pianakaviana mpitory kosa tokony hiatrika famitorana, saingy nangataka ny anemorana izany noho izy tsy mbola vonona, ary milaza ny angataka ny hanao kabardina fanondroany indray raha ny fanazavana voaray. Efa any farafangana ary nahazo ny fitsaboana sahaza azy ilay zazakely 9 volana vao tapa-tanana. Efa misy ihany koa ny olona tsara sitrapo vonona ny anomenono azy ho iatran'ny loharanom-baovao. Tsikaritra tamin'ny fanazavana voaray fa tsy nisy fananana very tao amin'ilay tokantrano nisy nanafika. Inona ary zany no antony namonoana ilay renim-pianakaviana? Andrasana ny toy ny raharaha. Tsy vahaolana mpandrosoana ny firenena ny fampitomboana isan'ny ministera hoy ny profesora Rabesa Zafera naneho ny heviny manoloana ny fitsanganana ny governemanta vaovao ampy amelomana ireo ministera rehetra ireo ve ny vola eo ampelantanan'ny fanjakana hoy izy. Tsy mahafapo ihany koa amin'ny fiarah-miasa eo ny ministera ny fampianarana ambony sy ireo ministera hafa, ambarany fa tsy tafiditra amin'ny laharam-pahamehana voalohany ny fampianarana ambony amin'izao fotoana. Nanangona ny vaovao tany Mahajanga ny namana Sambatra Eriko mitatitra izany Feno Azariana sy Kasambola Manana. Zava-baovao ity fitondrana ity ny fananganana ministera vaovao misy tamin'ireo ministera teo aloha no nosaraina. Manoloana izany indrindra no hitondran'ny profesora Rabesa Zafera ny heviny izay ministra teo aloha isy fiatrakany amin'ny fitantanam-bola indray ny fanampiana isan'ny ministera aminy. Ny enti-manana manahy aso dia tsy ampy izarana ho an'ireo ministera PDB io. Matadidy tamin'ny fotoanany tsy dia ela loatra rehefa miakatra be ohatran'io ny isan'ny ministra dia misy ministera sasany tady trano tsy mety mahita trano ny asa tsy misy satria le teo ihany ny vakina fampizarana, dia misy ministera sasany manana fitaovana dire, ny sasany miafiafy,
dia mitondra ihany zay tsy lonolono sanatria fa fomba fijery tsy mitovy ho an'olona ivelany na ho an'izy samy ministre hoe ahoana kosa ninao bebe kokoa fitaovana aminao fa niaky kelikely nefa tsika samy membre ny ankoatra izany mandringa ny sehatry ny fampianarana ambony hoy izy tsy ataon'ny fanjakana laharam-pahamehana amin'izao fotoana izao tsy hita taratra raha teo ihany koa ny fahaizandreo ministera roa misana ny université mpanjakana miara-miasa fiaraha-miasa tsy dia mahafapo loatra amina io ministera io sy ny ministera hafa tsy voalaza matetika nefa ny fampandehana ny enseignement supérieur ane ka ministère de tutelle anankiroa ny ray ministère ny enseignement supérieur zay fantatratsika io amin'ny lafiny technique fa mbola misy tutelle faharoa dia ny ministère des finances miantony tsy mahavita tena hatramin'izao ny université ka tsy maintsy kitapom-bola mpanjakana no loarana anomezana fitaovana arabola hampandehanana ny université ko satria tsy ampy ny kitapom-bola mpanjakana holoarana bebe kokoa na tsaratsara kokoa dia lasa miafy mahantra fampandehanana ny enseignement supérieur amin'ny tokony ho izy satria tsy ampy ny vola satria tsy ampy kitapom-bola pirenena satria betsaka ny lahara-pahamehana ka tsy tafiditra amin'ny lahara-pahamehana voalohany fampianarana ambaratonambony efa nitanana ny universitény Mahajanga nandritra ny fotoan'ny tetezamita sy ny fiandohan'ny fitondrana era jonarym-mampianina i professora Rabesa Zafera. Roa volana latsaka taorian'ny nisokafany rocade est sy nord-est miparitaka sahady ny loto misy manatsofa ireo vy natao arofanina manamorona ny lalana anjara ndraikitra ireo commune misana ny lalana no manara-maso nanadio ny tandrify azy ary ny commune Ambomangakely no etsena ireo mponina manodidina isana ny fanadiovana ka novatsiana sakafo avy eo fiara-miasa miaraka amin'ny fiadidian'ny repoblika mitatra ny vaovao feno ajariana sy kasambola-manana. Tsy azon'ny mpandeha tongotra ataony mitsofoka amin'ny lalana lehibe, tsy azon'ny fiara hijanona ny sisin-dalana nareo toeram-piantsonana taxi be, eny amin'ny toerana voatokana hiampitana ihany no manapaka ny olona. Isan'ireo fepetra ampiarina amin'ity lalam-baovao rokadiny arivo ity. Tao anatin'ny roa volana latsaka ny sokafany tsy voaja amin'ny ankapobeny ireo fepetra napetraka. Amin'izao fotoana miparitaka sahady ihany koa ny loto izay voatery nandrasana fepetra. Ny zavatra hita tato dia maloto le toerana. Manarak'izay koa dia efa be da be ny zavatra misy simbasimba raha teo. Dia izay no entinay eto ny miaraka amin'ny daspa moa zany eto amin'ny atolo eto amin'ny vahoaka Ambomangakely hoe hovaintsika ny tanàna zany le toe-tsaina mihitsy ny tena tokony hovaina satria ny olona nahanampy ary. Ninona nataon'ny olona eto amin'ity commune ity ka tsy voakolokolo za dia zava-poana ihany ny zavatra heta dia ifampianarana an'le vahoaka mihitsy andao hovaintsika ny tanàna andao diovina ny tanàna dia nanangona olona androany sy rapitsy eo amin'ny 500 sy 400 eo dia ny ekipan'ny daspa moa zany no nanome panier garni ho an'izay tonga nandray anjara tamin'ilay fanadiovana. Anatin'ny tetikasa rokady ihany koa ny fanajariana ny toerana manodidina ny lalana voafeny ny drafitra fanajariana mifanaraka amin'ny tetikasa tanjona ny anovana endrika ho moderna ny tanàna ho an'ity commune ity voafeny ny fepetra avokoa ireo tetikasa ao anatin'izany. Tiako tenenao dia ho asiana ho espace vert, ho asiana zaridaina, ny zavatra ho atao zany tsy ohatra ny taloha hoe ananganangana foana hoe te hanao trano raha be dia manao, te hanao trano raha koa dia manao fa mba zavatra uniforme, zavatra manara-penitra ny zavatra tianay eto anivon'ny commune Ambomangakely hipetraka eto mba ho fitaratra ny commune Ambomangakely. Nisokatra ho an'ny daholobe ny 520 jona ny lalam-baovao rokady arivo, lalana mirefy 7.4 kilometatra, mamakivaky commune 3, ahitana Ambomangakely, Ankadikely Lafy ary ny commune Antananarivo renivohitra. Eo amin'ny maresaka any ivelany zary lasa andavanandrom-piainan'ny olona ao Burkina Faso amin'izao ny raha latsaka tao anatin'ny enitaona izay dia hiara-ny fanafiana mahery vaika izay amoizana ain'olona trany ny mponina any an-toerana. Isan'izany ny fanafiana omaly izay namoizana ain'olona hatramin'ny 720. Nisy ny hetsika manokana ho fanomezakasina ireo lava nandritra ny fifandonana araka ny nambaran'ny filoha any an-toerana.
Miisa 7 ireo olona lavo nandritra ny fanafiana notarian'ny jihadista tao Burkina Faso omaly alarobia. Sivily ny 3 tamin'izy ireo, raha miaramila kosa ny 4 ary avy amin'ireo vondro tafika ivelany ny 3 ambiny. Tao anatin'ny entona mahery izao no niaina anaty tranga mampiororo tahaka izao, ny ponina ny antoerana raha ny fanazavana. Saika isan'andro ny tonga ny mpanafika. Ho fanomezam-boninahitra ireo niarambony, dia nisy ny fisaonany iraisan'ny rehetra nanomboka andro ny alakamisy, izay aharitra hatramin'ny 3 andro araky ny didim-panjakana nivoaka tany antoerana. Nahidina ho amin'ny antsasany avokoa ny saina rehetra mitsangana. Norarana ihany koa ny fety sy ny hetsika fialam-boly maro samihafa mandritra ireo andro voatondro ireo. Mbola mateti-pitranga ny fanafihana hamoizanan'olona tahaka izao ao Burkina Faso. Tamin'ny 4 aogositra lasa teo izao, olona miisa 30 no maty nandritra ny fanafihana. 2 volana talohan'io ihany koa, izany hoe ny 9 jona lasa teo, sivily efa ho 70 no niaran'ny fanafihana amin'ny Tapiadina tao amin'ny tanàna iray tany antoerana. Nandritra izany, nandoro ireo sendra ny mpanafika. Hatramin'ny taona 2024, tombanana ho mandidina ny 500 ny isandreo lavo vokatry ny fanafihana. Nanomboka ny volana janoary lasa teo ihany koa, mandidina ny 507 sy iray alina ny olona nitsopinenana vokatry izay hatrany. Madiva ifarana ny fiarahantsika eto amin'ny logité mialohan'ny teny sarana ho fantaritsika vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso zoma 20 aogositra 2024. Tahaka ny mahazatra tombontsika ny amin'ny tapany avaratry ny nosy izay vinavina ny mety ho toetry ny andro izay ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana Rampitso, ahitana rotsakorana kosa ny faritry Sava eo anelanelany 12 degré Celsius sy 30 degré Celsius ny maripana. Isorana arakotrika ny faritry Sofia sy ny faritry Boendy, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Melaky sy ny faritry Betsiboka, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 30 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Omaloka sy rotsakorana ny faritra Aloatra Mangoro, anorana arakotrika ny faritra Atsinanana sy ny faritra Analanjorovo, 12 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Itasy, samy ahitana rotsakorana ny faritry Bongolava sy ny faritry Vakinakaratra ary anorana arakotrika ny faritra Analamanga, eo anelanelany 6 degré Celsius sy 18 degré Celsius ny maripana. Ho tsara sy balika ny masoandro ny faritra Moronmanisy sy ny faritry Matsiatra Ambony Rampitso, samy ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Tsimotsinanana Vatovavy ary ny faritry Orombe, eo anelanelany 20 degré Celsius sy 19 degré Celsius ny maripana. Amaranantsika izay amin'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy izay samy ahitana orana arakotrika, tahak'izay kosa ny amin'ny faritra Tsimondrefana fa ibalika ihany ny masoandro ary ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Menabe. Ny maripana 30 degré Celsius ny ambony indrindra ary 17 degré Celsius ny ambany indrindra. Hatreo ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany hisaorana ihany koa ny ekipa rehetra niarana nantontosa izay fampahalalam-baovao teto amin'ny Dreamina izay manome fotoananao ho any manaraka indray izahay mametraka ny veloma mandrapitafa mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oro. Une fraîcheur instantanée.
idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanulchanoto ni le JT. La vache qui rit nanulchanoto ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.